Ti atsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika. Ti sika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy atsika sanjivaky. Sia santsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fan fasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Noi tu atingi sanandivaki. Fa olo raika tokotrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapan'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fanier. Faly manolotra fiarabana ho antsika rehetra. Raha ny tokony ho izy dia mankalaza ny alahady faraika amin'ny 30 tsotra mandavataona isika androany. Fa fantatsika tsara fa anio alahady voalohany volana novembra dia fankalazana ny olomasina rehetra. Noho izany dia manasantsika ny fiangonana mba hitodika amin'Andriamanitra ka hanandratra vavaka miaraka amin'ireo olomasina rehetra efa sambatra mandrakizay any an-danitra ka mivavaka ho antsika ihany koa. Tandrinesantsika ny vakiteny voalohany nalaina tamin'ny boky fanambarana ny soratan'ny masinda Joany. Izaho Joany dia nahita anjely iray hafa niakatra avy amin'ny fiposan'ny masoandro nitanany fitobok'Andriamanitra velona ary niantso mafy an'ireo anjely efatra nasaina hanimba ny tany aman-dranomasina nanao hoe: aza manimba ny tany na ny ranomasina na ny hazo mandra-panisinay fitomboka eo amin'ny andrin'ny mpanompon'Andriamanitsika. Ary reko ny isan'izay voaisy fitomboka tamin'ny fokon' Israely rehetra ka efatra arivo sy efatra alina sy iray hetsy izy. Nanaraka izany dia nahita vahoaka be tsy azon'olona isaina aho avy amin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena ary ny fanjakana mba amin'ny samihafa fiteny rehetra nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry ny akanjo fotsy sy ny tana sampandrofia. Niantso tamin'ny fehimahery izy ireo nanao hoe: an'Andriamanitra izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry ny famonjena. Dia nitsangana nanodidina ny seza fiandrianana sy ireo antoday ary ny zava-mananaina rehefatra ny anjely rehetra ka ny ankohoka teo anoloan'ny seza fiandrianana. Nitsoaka an'Andriamanitra nanao hoe: amen. An'Andriamanitra mandrakizay ny dera mamboninahitra, ny fahendrena mampakasitrana, ny aja mampahefana ary ny hery. Tamin'izany niray tamin'ireo antoday nanao tamiko hoe: iza moa ireo miankanjo fotsy ary avy aza no miaviany? Dia hoy navaliko azy: ianao ny mahalala tompoko. Ary hoy izy tamiko: ireo no avy tamin'ny fampijaliana lehibe nanasa sy nanadio ny akanjony tamin'ny rany zanak'ondry. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Okay.
Kosika ifali iravu anevunai jazitumpu. Kosika ifali iravu anevunai jazitumpu. Masina faharoa, taratasy voalohany masindady Joany apôstôly. Ry ava malala, indre ty aben'ny fitiavan'Andriamanitra antsika, amin'ny antsoanantsika hoe zanak'Andriamanitra, sady tena zanany tokoa isika. Fa izao tontolo izao no tsy mahalala antsika, dia noho izy tsy mahalala azy.
riava malala. Zanak'Andriamanitra isika ankehitriny, nefa mbola tsy naseho izay ho tena toetrantsika. Fa amin'ny andro ampisehoana izany, dia fantatsika fa anahaka azy isika satria ahita azy araka ny tena toetrany. Izay rehetra manana izany fanantenana izany ao aminy, dia manadio ny tenany mba ho madio tahaka azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Talanite Vulana Zanare Andine. Alleluia, Alleluia. Chapitre 5. Voyant les foules, il gravit la montagne. Et quand il fut assis, ses disciples s'approchèrent de lui. Et prenant la parole, il les enseignait en disant: Heureux ceux qui ont une âme de pauvre, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les doux, car ils posséderont la terre. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les affamés et assoiffés de la justice, car ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux les cœurs purs, car ils verront Dieu. Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux les persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Heureux êtes-vous quand on vous insultera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement contre vous toutes sortes d'infamies à cause de moi. Soyez dans la joie et l'allégresse, car votre récompense sera grande dans les cieux. Ry kristianina havana, marina isaky ny isan'andro dia maro ny olo-masina ankalazaina hitasika amin'ny kalandrier, ary fantatrasika koa, ary ny vakiteny voalohany dia manantitranitra an'izay fa maro no vovonjy ny antony dia tokana izy soa no tonga eto anivosika nanolotra ny ainy dia amonjy asika, ary Andriamanitra dia sy nahary asika ho amin'ny fahafatesana amin'ny fahalovana, fa nahary asika ho amin'ny fiainana, ary fiainana feno sambarana ao aminy no ariny hitovy endrika aminy tsika, ka ny fitoviana endrika aminy dia ny fiombonana aminy, ary izay fiombonana aminy izay ny tena fiainana, ary izay no naharin'Andriamanitra asika, izay no vocationsika ziaby izay mba iombona amin'Andriamanitra, ary izay no naharin'Andriamanitra asika, ary izay no ankalazaisika amin'izao voalohan'ny volana novambra izao, tosain ho sika fetin'ny olo-masina rehetra, fankalazana manetriketrika, ary izay no ambaran'ireo tenin'Andriamanitra amintsika androany, fandindra moa ny vakiteny voalohany izay mitantara fa nandresy tokoa i Kristy, ary nomen'Andriamanitra ny fahasoavana isika, ary iombona aminy tanteraka, ary hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra, ary tahaka ny anjely, ary izay ny dikany masina ataosika amin'ny fankalazana ny eokaristia, satria erahasika mahalala fa ny eokaristia
dia fisantarana an'izay fiombonana any an-danitra izay, ary izay ny dikany hoe communion, fiombonana amin'ny Jesoa nandresy, ary dia efa misantatra sahady an'izay fiainana ao amin'Andriamanitra izay isika. Ary dia izay no ambaran'ny masinda Joany amin'ny vakiteny faharoa amin'ny taratasiny taratasiny masinda Joany, ahitan'Andriamanitra araky ny tena toetra ny sika, ary dia izay ny fahasambarana ho antsika sambatra ny madio fo fa ahitan'Andriamanitra izy. Naverimberina matetika izay nandritra niny JMJ, ary toizasika ho alalinina fa ny fahadiovan'ny fosika no afahasika miombona tanteraka amin'Andriamanitra. Ary izay raha teo no ambaran'ny evanjely amintsika matoan'ny eglizy amin'izao fankalazana ny olomasina izao, dia manome asika an'ireo fahasambarana valo. Dia misy antony manokana anakitelo, ary izay no antitratirisika ho fampianarana lehibe ho antsika. Voalohany izany, araka nylazaisika teo, dia noarian'Andriamanitra amin'ny fahasambarana isika, ary ny fahasambarana ho isika dia ny fiombonana amin'Andriamanitra. Ka ny faharoa ary matoa manolotra an'ireo asambarana valo ireo ary ny eglizy, sady mahatsiaro ny fampianaran'i Jesoa tany an-tendrombohitra, tany an-tendrombohitra atserovana ihany koa nanolorany Andriamanitra tamin'ny Moïse ny teny folo, ny didy folo zany, fa teny folo moa izy nanorenan'Andriamanitra ny vahoakany. Ka ny vahoakan'ny Andriamanitra dia ilay vahoaka voafidy zay any an-danitra mankalaza azy, ary dia any olomasina zay ny vahoaka n'Andriamanitra zay. Ary sika noho ny batemy resisika dia araka nylazay sika teo dia mandray miombona sahady, mandray an'Andriamanitra isika, raisin'Andriamanitra koa isika ka miombona aminy, dia hoentiny any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary dia izay ny asambarana, ary dia izay ny vahoakan'Andriamanitra izay, ary mivelona ny asambarana. Fa ny tena fampianarana tiako ampitaina amintsika, ary amin'izao isika mankalaza ny olomasina izao, dia ireo asambarana ireo ary sy hoe toetra fananana, satria matetika moa isika raha mieritreritra hoe fahasambarana dia zavatra ananana izany, sambatra ny manam-bola, sambatra ny manana trano, sambatra ny manana voiture, sy izay ny tena sambarana. Fa ny fahasambarana ambarany reto fampianaran'i Jesoa mampasiaro ny teny folo nanorenan'Andriamanitra ny vahoakany dia fahasambarana manambara toe-piainana, sambatra araka ny voalazan'i Jesoa eto ny mahantra ampanahy, toe-piainana zay mahantra ampanahy, satria sy mifeno mirehareha, sy feno avonavona na mieritreritra an'izao, fa feno fanatretena, feno fitokisana an'Andriamanitra. Ary zay fitokisana an'Andriamanitra zay no mahasambatra, ka afahana miditra ao amin'ny fanzakan'Andriamanitra, zay fanzakan'Andriamanitra zay no lanitra aionenany ireo olomasina. Ary dia izay koa ny ambarany hoe sambatra izay nona sy mangaitaheta fahamarinana, toe-panahy izany mivelona ny fahamarinana, mampanjaka ny rariny sy ny hisiny. Ka raha mampanjaka ny rariny sy ny hisiny ianao, dia araka ny voalaza teo, dia ho voky izy, satria sambatra ny manodidina azy sy mifanapotika sy ao anatin'ny herisetra, fa anatin'ny fandaminana zay mako ny fahamarinana, anatin'ny fitadiavana ny rariny mandrakariva, fitadiavana ny isiny. Ary dia miezaka mandrakariva ampanjaka ny filaminana, ary dia ao anatin'ny fifanankalozakevitra. Ka noho izany ovoky izy, ovoky asambarana, satria matetika ireo anatin'ny herisetra sy ny fanapitehana ny hafa, ao anatin'ny fangalarana, ao anatin'ny fitapitaka, dia ho lasa rano ihany ireny, ho lasa fasika ireny, ho potika ireny. Ka izay indrindra ny fahasambarana, toe-panahy ananana, dia toe-panahy mikasaka mandrakariva ny rariny sy ny isiny, sambatra ny mamindra fo,
fa amindrana fo izy ary ahita an'Andriamanitra ary zay tokoa ary efa manomana sahady isika amin'izany afatra izany fa ny famindra-po de toetra an'Andriamanitra tokoa ary izay no mahatonga antsika araka ny afatra ny papa mankalaza ny taon'izaobily ny famindra-po ary dia ny famindra-po zany hoe ny toetranao no ampitainao amin'ny hafa ary mandray ny hafa ianao araka ny maizy azy. Ka raha izay ny fiainantsika dia irindra ary ilamina ary dia hitoetra ao anatin'ny fiadanana isika ary ifamindra-fo isika, zany hoe ifamela heloka toy izay ifanapotika ifanarasy dia miezaka ifanasara ka hitady ny soa bonana ary atramin'ny fanazana ny tontolo iainana amin'izay ary dia irindra sara tokoa ny fiainantsika ary raha mirindra ny fiainantsika dia efa izay ny lanitra vao ary dia efa santarisika eto izay sambatra nyity fihavanana ho izy soa fa antsoina hoe zanak'Andriamanitra izy sy magaga moa izany fa izay tokoa izy soa matoana nolotra ny ainy teo amin'ny azo fizaliana izy dia ampiavana antsika amin'Andriamanitra, ampiavana antsika samy olombelona, ampiavana antsika amin'ny tontolo manodidina antsika io tontolo iainasika io ary dia izay ny mahazanak'Andriamanitra asika ary dia arak'izay voalaza zay dia sy fananana io fa toe-piainana ary dia izay ny manambara fa mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tokoa isika sy misy hevitrevitra sy resaka fosiny fa fiainana ary ny finoana ary ny finoana zary fiainana. Sambatra ny madio fo fa ahita an'Andriamanitra izy ary dia izay tokoa fantatra sika fa io fosika io sy lay tova ho isika averimberisika matetika sy lay tova no manapo no ambara eto fa lay mahatsikasika tokoa. Ka raha madio ny fiainantsika zay le hoe mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro dia fiainana zanak'Andriamanitra isika ary dia fiainana misy an'Andriamanitra ary dia izay ny lanitra ka mahita an'Andriamanitra isika. Sambatra ny miaritra ny fanezena no ny rariny fa ireo fa azy ireo ny fanjakan'ny lanitra ary dia izay tokoa ary araka ny lazay sika teo sy maintsy mizoro ho vavy olombelona sika toe-piaina sika ny fiaina sika io no anambara sika ny mahazanak'Andriamanitra sika sy ny teny manahitra fa ny atao no mahasarika ary dia mampiditra sika rehetrarehetra ao amin'ny fiainana sy tany malemy anorenam-pangady izay fiainana asambarana amin'Andriamanitra izay. Ka izay no mahatonga an'ilay fahasambarana farany hoe trambatra ianareo raha tevatevahina senjena ary ampangaina lainga amin'ny rasy rehetra noho ny amiko mifalia sy miravoa fa lehibe ny valisoanareo any an-danitra ary dia izay no valisoan'ireo olo-masina masina satria ao amin'Andriamanitra. Izay ny fahamasinanareo kristianina havana dia ny toetra ao amin'Andriamanitra ary raha misy ary firanesoa sy vavaka atao de mba isika rehetrarehetra tokoa ary ho ao amin'Andriamanitra iravoravo ao amin'Andriamanitra miaraka amin'ireo olo-masina isika. Ry Jesosy zokina io ambaranao aminay androany ary ny lala-piainana zay afana miombona amin'ireo olo-masina, nomenao an'ireo olo-masina izahay ho modely aminay ny velona an'ireo asambarana nampianarinao izy ireo toetra nanananao raha teo ireo ka ampio ary zahay ombao ny fahasoavanao mba ivelona ny fahamarinana adio fo ary sy atahotra izy oro vavolombelona ampanjaka ny rariny sy isiny ho mpitory ny fihavanana ary mpivelona ny fihavanana amin'ny toerana rehetra misy anay aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy fanahy masina, amen.
isan'io ka mitaka falina ny fanaiko ka milanjina ny lanitra ny lanitra ny lanitra ny lanitra Ilani tovo, ilani tovo.